mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Faly marabantsika revako malala tratrety Alarobia fa 20 ny volana Desambra ity ny mofinaina volahatra ho antsika anio dia ny taratasy nosoratan'i Paoly ho an'ny Koritianina voalohany toko 5:10 andiny 4:20 ka hatramin'ny andiny 5:20. Koritianina voalohany toko 5:10 andiny 4:20 ka hatramin'ny andiny 5:20 amin'anaran'i Jesosy. Ary rehefa afaka zany dia avy ny farany ka amin'izay dia atolono an'Andriamanitra ray ny fanjakana. Rehefa nofoana ny fanapahana rehetra sy ny fahefana ary ny hery rehetra, fa tsy maintsy manjaka izy mandra-panao ny fahavaliny rehetra ho eo ambany tongony. Ny fahafatesana ny fahavalo farany ho resena, fa ny zavatra rehetra dia nampanikeny eo ambany tongony. Fa na dia ataony hoe aza ny zavatra rehetra nampanikeny, dia fantatra marina fa tsy mba isan'izay nampanaika azy ny zavatra rehetra azy. Ary rehefa nampanikena azy ny zavatra rehetra dia ny tena ny zanaka koa aza no anaiky izay nampanaiky ny zavatra rehetra azy, mba tsy hisy fototra sy antony afa-tsy Andriamanitra ihany. Ray Masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Betsaka riavina no tsy tena mahazo ny atao hoe trinité raha mijery ny fivavahana kristianina ny maro. Ny kristianina efa voavolavolana ny fotom-pampianarana trinitera dia manaiky haresy lahatra mamino ny fampianaran'ny trinité, na dia tsy mora amin'ny saina maha olombelona aza ny manakatra ny hevitry ny trinité. Raha teo ny teny hoe trinité dia tsy ao anaty baiboly ny teny hoe trinité ara-baky teny, fa ny foto-kevitry ny trinité dia mazava hatrany amin'ny fiandohan'ny baiboly mandra-pahatonga ny farany. Ilay Andriamanitra tokana nefa niseho tamin'ny endrika telo, na Andriamanitra telo nefa iray ihany, na ray nefa telo, arakarak'izay isehoany ao anatin'ny tantaran'ny famonjena ny zanak'olombelona. Hoy manao hoe betsaka ny sarambabem-bahoaka tsy mahatankatra ny finoana ny kristianina raha dia mitsara ny kristianina mihitsy, manao hoe hafahafa zany hoe finoana momba ny hoe Andriamanitra ray nefa telo. Tsy dia ady hevitra loatra momba an'izay no resahantsika eto, satria anjato taonany aho no niresahana nidikevitra anarivo taonany aho zany no efa nidikevitra momba ny trinité. Fa zao mazava ny soratra masina, Andriamanitra telo zay iray dia Andriamanitra ray ihany, fa niseho tamin'ny endrika telo, tsy telo araka ny mety ho anasantsika azy koa nefa raha mitenitsika hoe telo zay iray, tsy telo araka izay mety ho anasantsika azy, satria tsika rehefa manisy zavatra telo dia mety ho telo samy hafa, ohatra hoe vilia telo na mofo telo na vato telo, dia tena telo tokoa, ka tsy mety ho ray mihitsy ireo rehefa telo. Fa tsy dia tena amin'izay isa izay nefa no ny tena hevitry ny atao hoe trinité na dia miteny telo azy izy, satria tsy telo samy hafa akory ireo nefa tsy telo mitovy koa. Arak'izany azay no mampasarotra ilay fanazavana momba ny trinité. Ao anatin'izany mpivavaka aza moa, kristiana aza moa, dia mbola betsaka metra-panontaniana momba ny trinité. Izay tiana hitarihina an'izay tsika dia andiny 5:20. Ary efa nampanekena azy ny zavatra rehetra, dia ny tena ny zanaka koa aza ho anaiky izay nampanaiky ny zavatra rehetra azy, mba tsy hisy fototra sy antony afa-tsy Andriamanitra ihany. Raha azavaina tsotsotra ilay andiny 5:20 andiny 5:20 dia zao no nazavana azy amin'ny fomba azahoantsika azy. Efa nomenan'i Jesosy ny fahefana rehetra ary ny fanapahana rehetra, dia efa nomena an' Jesosy. Izy ny tompon'ny fahefana rehetra. Saingy izao
andiny faharoa amby roapolo, tsy ny zavatra rehetra akory no nampanekena an' Jesosy. Andiny andiny ozy manao hoe ny zavatra rehetra no nampanekena, ny zavatra rehetra de nampanekena ho eo ambany tongony. Fa misy kosa zavatra tsy eo ambany tongony Jesosy mihitsy, io ambaran'io de izao Andriamanitra. Zay io teneniny io. Ary rehefa nampanekena an' Jesosy ny zavatra rehetra, de ny tenany zanaka koa aza no anaiky izay nampanaiky ny zavatra rehetra azy. Zany hoe Jesosy na dia nampanekena, nanaiky an' Jesosy daholy ara ny zavatra rehetra, izy manao hoe zavatra rehetra de nampanekena eo ambany tongony zanaka. Saingy zao Andriamanitra raiky io dia tsy hoe eo ambany tongotry ny zanaka sanatry. Zay io tenenin'ny Paoly io. Ny zanaka kosa, ny tenany zanaka kosa aza no anaiky izay nampanaiky ny zavatra rehetra antsy. No zany dia io lay trinité mipetraka tsara ny Mahandriamanitra telo zay ray ny finoantsika kristianina, fa mipetraka kosa ny Mahandriamanitra pahary an'Andriamanitra. Ary izay no mahatonga ny tapany faharoa ty manao hoe tsy misy fototra sy antony afa-tsy Andriamanitra ihany. Zany hoe nomena ny zanaka ny fahefana, nomena ny Jesosy ny fanjakana. Izy no manapaka amin'ny anarany no azahoantsika famonjena, amin'ny anarany no azahoantsika fiamelan-keloka. Izy no mitondro zao rehetra zao eo ambany tongony ny zavatra rehetra, afa-tsy zay nampanaiky azy de Andriamanitra. Zay io tenenin'ny Paoly io. Mba ho tsy misy fototra sy antony afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Ary izay no mampazava ny trinité. Andriamanitra ray de Andriamanitra zay nahazo zao rehetra zao, antony zao rehetra zao, na mampisy iviny zao rehetra zao. Jesosy kosa Andriamanitra zanaka, ary nomen'Andriamanitra fahefana ny zanaka mba ahafahany mamonjy ny olombelona zay tao anatin'ny fahotana. Raha tsy nomena an' Jesosy ny fahefana rehetra de zao tsy ho nahavovonjy ny olona izy. Raha ko malala zavatra roa zany no tokony takatritsika ao anatin'ny teadiny tsotra masina ho zara mofinaina ho antsika ity, de zao mahazava dehibe ny finoantsika an Jesosy ho tompo sy mpamonjy, ny fandraisantsika an'lay Jesosy zanaka ho tompo sy mpamonjy atsika. Zany hoe ny fananantsika an Jesosy ao anatitsika, ny finoantsika an Jesosy ho tompo sy mpamonjy atsika, no mahatonga atsika ahatsiaro sy aina ny mahazanaka Andriamanitra atsika. Amin'ny alalan'ny finoantsika an'io Jesosy io no mahatonga atsika ho voavonjy. Mazava ny tenin'ny Soatra Masina, zay mino ny zanaka no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Zanaka izay nomen'Andriamanitra fahefana, ny rain'Andriamanitra hamonjy ny olombelona. Afaka hotsika manao hoe ndray eo anivon'ny fiarahamonina rehefa miresaka fivavahana ny olona de tsy mahazo ny trinité. Tsy azo ny trinité hotsika teo satria amin'ny lojikan'olombelona telo ampina telo, ray ampina ray de ray ihany amin'ny trinité. Fa raha amin'ny lojikatsika tsotran'olombelona fotsiny de ray ampina ray mira telo, kanefa tsy telo. Andriamanitra ray zanaka hafanahy dia tsy telo akory fa ray ihany, saingy miseho amin'ny endrika anankitelo. Afako ny finoantsika an'izany Andriamanitra zanaka zany de manafaka atsika ao anatin'ny fahorian'ny tebiteby, ao anatin'ny fahotana. Fa ny faharoa zay asehon'ny Paoly eto tsy hoe amin'ny alalan'i Jesosy zanaka ihany no azahoantsika famonjena, fa ny faharoa zay saripito izy manao hoe tsy misy fototra sy antony afa-tsy amin'ny Andriamanitra irery ihany. Ny fototry ny zavatra rehetra eto ambany masoandro de ao amin'Andriamanitra, ary ny antony zavatra rehetra de Andriamanitra. Ny antony no arian'Andriamanitra ny zavatra rehetra zany de ao amin'Andriamanitra ny fanazavana azy, tsy ao amin'ny olombelona,
tsy ao amin'ny zavaboary fa ao amin'andriamanitra irery any. Ny zavaboarin'andriamanitra zany izao zavatra rehetra zao de ao amin'andriamanitra ny fototra iorenany, ary ao amin'andriamanitra no aza ahafantarana ny dikany, ny antony. Tsy takatritsika mihitsy ny zavaboarin'andriamanitra raha sarahana amin'andriamanitra. Tsy takatritsika ny zavaboarin'andriamanitra raha sarahantsika amin'ilay nanao azy. Ilaina hary no mahafantatra ny dikany zavatra natao. Ilaina hary no mahafantatra ny antony zavatra natao. Afaka malala ny finoantsika zany fa izo zavaboary rehetra zao de misy antony. Tsy takatritsika ny antony satria tsy matoky an'andriamanitra itsika. Tsy takatritsika ny dikany zavatra nataon'andriamanitra satria tafasaraka amin'andriamanitra isika. Fa raha ohatra ka tena mitoetra ao amin'andriamanitra isika de fantatsika ny antony sy ny fototry ny zavatra rehetra ataon'andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ary izay nge mahatonga ny tompo miteny eo amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany manao hoe ny fihevitro tsy fihevitrareo. Ny fihevitr'andriamanitra mandrakariva tsy fihevitsika, satria ny antony zavatra maro samihafa amin'ny fiainantsika de zao isika no iverintsika ho antony fa tsy Andriamanitra. Ary arakaraky ny ametrahantsika ho antony zavatra rehetra, arakaraky ny ipetrahantsika ho tompony zavatra rehetra eto ambonin'ny tany, eto ambany masoandro, arakaraky ny heveratsika fa itsika no fototry ny zavatra rehetra, isika olombelona, arakaraky ny eritreretantsika zany no voamaika tsy ahatakarantsika ny antony zavatra rehetra sy ny fototry ny zavatra rehetra. Satria raha ao amin'Andriamanitra no ibanjinatsika ny zavatra rehetra, ny voary io, ny fitantanana io, ny fiainantsika io de zao ahazotsika ny dikany. Fa matoa tsy ahazotsika ny zavatra rehetra de zao satria tsy amin'ny alalan'Andriamanitra, tsy amin'ny alalan'ny finoanan'Andriamanitra, tsy amin'ny alalan'ny fahatokiana no ijerentsika ny fitsangan-javatra rehetra, fa amin'ny alalan'ny tenatsika fotsiny zao de maizina amintsika ny zavatra rehetra. Ary tsy azotsika kory ary. Ary rehefa tsy azotsika de manaonao foana isika sady tsy mandroso ny tsy miemotra na miemotra mihitsy aza. Rehefa mazava ary ro lafiny zavatra roa reo amin'ny tiandininy zay nomenantsika eo mofinaina ty manao hoe ao amin'ny Jesosy no misy ny famonjena. Ary ny zavatra rehetra, ny fototry ny zavatra rehetra de zao ao amin'Andriamanitra. Raha namonjy antsika Jesosy zany de namonjy antsika ho ao amin'Andriamanitra, amerina antsika ho ao amin'Andriamanitra. Zay le hoe antony zavatra rehetra nomenan Jesosy ny fahefana hamonjy antsika, fa izao hoentin'ny Jesosy ho ao amin'Andriamanitra isika, satria Andriamanitra ny fototry ny zavatra rehetra, antony ny zavatra rehetra dia hoentin'ny Jesosy ho ao amin'Andriamanitra isika. Zay le hoe fanjakan'Andriamanitra, zay lay Jerosalema vaovao. Ny antony nahafatesan'ny Kristy eto amin'ny hazo fijaliana, ny antony Krismasy de zao ahatonga antsika ho ao amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana an' Jesosy. Tsy tonga ao amin'Andriamanitra isika raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy rery any. Afako zao Krismasy manakaiky afaka andro vitsivitsy zao de mitaonantsika ity taratasy nosoratan'i Paoly ho an'ny Koritianina ity amin'ny lafin-javatra telo mazava tsara. Ny voalohany de zao mpanjaka ny Andriamanitra ao, mpanjaka io Andriamanitra ao io, ary mpanjaka be voninahitra, mpanjaka tianao, tsy mpanjaka mahery setra, tsy mpanjaka maika handripaka na hamono zanatry tahaky ny andrinany zao tontolo zao, fa mpanjaka be fitiavana, mpanjaka azonao ianteherana. Fa ny faharoa de zao Andriamanitra ny tomponao, Andriamanitra ny Andriamanitrao. Tsy hoe manana fahefana ihany izy, fa lay teny hoe Andriamanitra koa de zao mahay ny zavatra rehetra izy. Ary izay ny hevitry ny Krismasy. Na de eo azy zany Andriamanitra mpanjaka tompon'ny fahefana zany de zao ny Andriamanitra ao de mahay ny zavatra rehetra. Mpianatran'Andriamanitra nametra-pahatsara tamin'i Jesosy manao hoe zany ve de ho vita, zany ve de azo tanterahina, de hoy Jesosy tamin'ny manao hoe Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra.
azany re afaka malala no nitoko atsika am'izao taona ny farana izao ny andriamanitra tsika mahay ny zavatra rehetra, itsika ny manapetra, itsika ny tsy mahatakatra, isika no tsy mahavita ny zavatra rehetra, fa ny andriamanitra tsika andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. De minoa ny afako malala fa lay andriamanitra mpanjaka de tianao, lay andriamanitra mahay ny zavatra rehetra eo akaikinao. Fa ny fahatelo de izao, lay andriamanitra ao de fitiavana, fitiavana lay andriamanitra ao. Betsaka ny olona manam-pahefana, betsaka ny olona mahay manam-pahaizana fa tsy manam-pitiavana. Fa ny andriamanitra tsika lehibe lavitra noho izany, mpanjaka manam-pahefana, mahay ny zavatra rehetra nefa tia olombelona mpanota. Toko atsika zany re afaka malala eo am-pamakina zao taratasy ny soatan'i Paoly ho an'ny Koritianina izao, ny andriamanitra tsika de andriamanitra tia atsika, andriamanitra tsy manary atsika, andriamanitra eo akaikitsika amin'ny fotoana rehetra. Tsy hoe isika ny mangeta, tsy hoe isika ihany ny mangetaeta an'andriamanitra, fa andriamanitra ihany koa de zao teo akaikitsika mandrakariva izy. Isika no mihery an'andriamanitra, ary na de mihery an'andriamanitra sika de efa nitady atsika izy tamin'ny alalan'i Jesosy. Krismasy ny andro afaka malala antony zao rehetra zao andriamanitra, zay ny dikany krismasy. Fototry zao rehetra zao andriamanitra, zay zavatra rehetra mitrango eo amin'ny fiainanao de banjino, fakafakao, dinio amin'ny alalan'ny finoanan'andriamanitra de mazava. Mety misy zavatra tsy takatrao amin'ny maha olombelona anao, fa dinio, atsofoy, ampidiro ao anatin'io zavatra zay mety mahazo anao zavatsarotra, ampidiro amin'ny zavatra mety tsy ho azo anao mihitsy aza, ny finoana an'andriamanitra. Hazavao amin'ny lalan'ny finoanan'andriamanitra ny zavatra rehetra manodidina anao de takatrao ny planin'andriamanitra. Zay ny krismasy. Andriamanitra nanaiky niditra tao anatin'ny fiainantsika ary nanjary nisy antony vaovao, antom-pisina vaovao, fototra vaovao ny fiainantsika. Eka re afaka malala am'izao krismasy zao anao ho vangin'andriamanitra de ho fantatrao fa ao aminy mampisy fiadanana. Izy no antony zao rehetra zao, izy ny fototra iorenany zao rehetra zao, ary izy de mpanjaka fitiavana, tianao. Ivavaky sika. Tompo misaotra anao zahay noho ny amin'ny fotom-pinoana zay takatra eo amin'ny teninao. Enao no antony zao rehetra zao, enao ny fototry zao rehetra zao, enao andriamanitra. Tompo, mpanjaka enao, tomponay enao, mpamonjy anay enao, fitiavana enao, enao ny fototry zao rehetra zao. Dia misaotra tompo fa nanaiky namonjy anay tamin'ny alalan'i Jesosy zanakao enao. De ampahireo izay am'izao henany vitsivitsy be no krismasy zao, hitodika aminao andriamanitra zay tompony zavatra rehetra, mahay ny zavatra rehetra, ary mampahery anay amin'ny fotoana rehetra. Jereo ny tanindrazanay, jereo re marary any amin'ny hopitaly, jereo re manana orana sy ady am-panahy, trotrona iambavaky reny rehetra reny. Jereo tompo, ireo zay mangetaeta famonjena, tratry ny tindry azolina miseho amin'ny endrika maro samihafa, voailika anivon'ny fiarahamonina, reo nona, jereo am'izao taona amin'ny farana izao. Vavaka aminao zay tompo, mamindrafo aminay, raha misalasala zahay, raha tsy mahatoky ny fitiavanao zahay, de ataovy mahatoky tompo, tazony fa tsy mahazona anao, de mametraka ny fiainanay eo am-pelantananao zay tompo, ao aminao Jesosy, mametrahany ny fiainanay samy vavaka zany. Amen.